Merina ny araba tomboky lasy tomboky vavy ary tonga soa indray ato anatin'izao fandaharana dinika ambany tafitrano na ny data izay fanaraka ao isaky ny zoma alina toy izao araka nefa natsidika tao anatiny fampahalalam-baovao teo dia iresaka mahakasika ny kolontsaina isika ato anatin'izao fandaharana izao vahintsika amin'izao alina izao ary ato ankavanako Charles Morin Poty miarabanao. Miarabantsika rehetra. Ato amin'ny ankavia kosa misy any Ertina miarabanao. Miarabantsika dia miaraba amin'ny fandaharana tatao moa zany dia voninahitra ho anay dia hoe voantso amin'izao fandaharana azy. Ety ampiandohana dia mitondra fankasitrahana ho anareo na naiky na sainay tato anatin'izao fandaharana izao na dia somary efa taraikiraiky ihany ary ny fiantsoana dia mitondra ny fankasitrahana feno hidirantsika amin'izay ny andinindimy mahakasika ity fandaharana ity araky ny efa fantatritsika ary ny tanana ny sain'ny mpanara-baovao tamin'ity herinandro sy ny herinandro mialohan'ity teo mahakasika ny fanafoanana ny fanendrena ny tale eo anivon'ny ofisy malagasy misahana ny zonim-pamorona na ny OMDA ny fafito ny volana febroary ny tamin'ny herinandro lasa teo zany tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra no nanafoanana izay fanendrena izay betsaka ny fanambarana nataon'ny mpanakanto sy ireo misehatra ao anatin'ny zavakanto izay indrindra no ny antsoina ireto vahintsika amin'ity androany ity araka nambarako teo ato amin'ny ankavanako misy Charles Morin Poty izy moa izay mpamorona sady mpanoratra efa talensana ny maison des éditions musicales Kayamba ihany koa ary efa niara-niasa tamina mpanakanto maromaro ianao ary indrindra efa filohan'ny filakevim-pitantanan'ny OMDA na PCA zany izay indrindra no hitodiako aminao amin'ity fantaniana voalohany ity hoe tsara angamba ho fantatry ny any an-tokantrano na averina ampahafantarina ho an'ireo izay efa mahafantatra ny andraikitra sy hoe inona moa izay OMDA izay. Ny OMDA moa filazazy hoe OMDA office malagasy du droit d'auteur ny andraikiny zany dia ny fitakiana sy fizarana zany ny zonim-pamorona zany na tsy voatery hoe hira fa ny hira ny tantara ny mpanoratra ny mpanao hosodoko rehetrarehetra reny zany anatin'ny zavatra tokony andraikitry ny OMDA daholo ny fitakiana ny zoanjareo zany amin'ny zavatra io ary anatin'ny maha-OMDA zay dia izy io dia karazana société ihany karazana anatin'ny catégorie toa hoe société à gestion collective satria ny artiste no karazana ataontsika hoe raha société zany izy actionnaire anatiny ao ary tsy misy afa-tsy ireo olona ny teneny koa zany ny actionnaire anatiny ao ary zay mahatonga ny artiste ndraindray somary sarosarotiny ihany amin'ny zavatra hoe satria izy zany tena tompony le OMDA zany. Ahoana ny fomba hidiran'ny mpanakanto ao anatin'ny OMDA izay lazaina hoe karazana actionnaire zay zareo. Satria izy rehefa mamorona izy ka fa nandeha any amin'ny ina moa zany média reny ny asa ina moa zany ny asany mpanakanto sanganasany dia afaka mitondra an'iny izy any amin'ny OMDA zany dia efa misy fepetra rehetrarehetra ny olona rehetrarehetra tsy ankanapaka rehefa namorona ianao zany dia afaka miditra membre ny OMDA ary tonga dia ohatran'ny hoe automatique zany lasa ohatran'ny hoe actionnaire anatin'le amin'ny ankapobeny fampahalalan'olona an'izany OMDA zany ho ana olon-tsotra hoe rehefa misy karazana hoe interprétation ohatra dia amin'ireny no tena ahafantaran'ny olona ny asan'ny OMDA hoe le olona tsy manome an'izay droit d'auteur zay zany inona zany ankoatran'izay no tena hoe ilana ny OMDA. Ny ilana azy manko izy teneniko teo zany izy zany ny andraikitra zany dia fitakiana ireo asotanan'ireo olona reo zany ary fantaro fa raha ohatra ka anao mamorokira nge tsy voatery ina moa zany afaka hitety ataontsika hoe tranombarotra na hitety reny toerana rehetrarehetra anaovana spectacle eto Madagasikara fotsiny ary dia efa tsy vitanao ka izay zany dia efa andraikitra ny OMDA naiza naiza misy fety eto Madagasikara fampisehoana dia tsy maintsy ao ny OMDA mitaky ny zonao zany ary ohatran'izany koa any andafy rehetrarehetra any
rehefa mandeha any ny hiranao dia efa omda satria fa misy fifanarana izany moa zany asa miaraka amin'ireo office de droit d'auteur rehetrarehetra manarantany zany eo amda ary zay ny mahatsara le hoe miditra raha membre ny omda anao zany matoky anao zany fa tsy overy mihitsy ny droit-nao naiza naiza na Amérique na Canada na France ohatra tsy overy mihitsy ny droit-nao fa tsy maintsy azonao satria fa misy fifanarana fiaraha-miasa miaraka amin'ireo droit d'auteur rehetrarehetra maneran-tany izy. Ho an'ny Eritiana zao efa maro taona ianao no nikambana tao anatin'ny omda. Inona ny tombontsoa ho anareo mpanakanto miara-miasa amin'ny omda? Ya tsara marihana aloha zay fa anisany efa 30 taona tany hoany ambany efa anisany hoe mpikambana tao amin'ny omda. Izy io nge raha ny tena izy anapiako ny tenin'ny zokopoty teo le olona miasa ao amin'ny omda nge ka ohatran'ny hoe mpiasanay artiste zay artiste zany tena patron satria asianay manao mission ao hoe misy zavatra ty sanganasanay tianay arovana karaha zay mivantana no mety ifanao totondry amin'ny an'ny rehetrarehetra eny dia anisan'ny organisme anankiray ahafahanay hoe tsy de mitona direct fa ahafahanay mitako ny zoanay amin'ny zavatra rehetra mety maromaro ary manaraka vanim-potoana taloha mantsy mety hoe resaka diffusion any amin'ny hainao manjery fotsiny spectacle concert na isana concert na interprétation ohatra ampiasain'ny olona ny sanganasanao zavazavatra fa zao fa somary mitatra ihany satria mandeha ny teknôlôjia hevitra avy aty ampanakanto koe taku daholo koa na reny CD na ny clé USB satria reny anisan'ny base anankiray ahafahan'ny olona mampiasa le sanganasa satria mbola anatin'izany diniky zany zao ilaina be le omda raha amiko aloha za fa mpikambana efa ela ny indro kely fotsiny le zahay le samy artiste no misy samihafa kely ny fomba fangalana azy amin'ny resaka hoe tombontsoa satria tsy informé mihitsy le sasany misy kamba tonga de idirako hoe misy fivoriana foana nge isaky ny alarobia faravolana afantaranao ny rehetrarehetra hoe inona ny zavatra tokony ho ataonao inona ny zavatra tokony ho fantatrao manodidina an'izany hoe sonom-pamorona zany raha amin'ny lafiny hira aloha zany raha vao tsy informé amin'iny anao de mandika vilana ohatra nazo anay nge tam'vola hoe fa ahoana no ity fotsiny fa avy eo anao tonga saina ihany hoe moa tsisy concert zay na roa fotsiny concert tsy mitovy hoe rehefa nanao concert nanao tour de mata zany na tour d'Europe zay de hita mihitsy hoe zavatra hafa mihitsy ndreny izy ka raha vao tsy copy an'izay tonga de ataoko an'izay de mandika vilana amin'le sarosarotra kely raha tsy tokony ianao ihany manara-masony anao de ianao ihany resy lahatra am'le zay zao io nge rehefa misy ristotrona ho anao tena misoratra eo mihitsy hoe ty diffusion ty concert ty namoaka album ianao de ty fa mandoa droit anao de verina aminao ihany ny apahany mety hoe ampidonanao an'le mpiasan'le eo am'le omda ihany zany misy zavatra be da be tokony ho fantarina zany zay ho anao zao hoe amapolo efa 30 taona tany hoany no niditra tao inona ny tena nahatonga anao hoe niditra tao am'le izy na imponao ve sa hoe avy amina namana no naheno de niditra tao anatin'le izy ianao tsy maintsy voazava aminao daholo aloha hoe inona ny antony zay anao vao miditra araka le hoe fiarovana ny sanganasa de tena ilaina tokoa le izy zay ny tena nampazoto azy zany hoe tena hoe aloha izy anty de mba voaharo satria nge sanganasanao iny lasa raha vao tsy zay ny lalanao de maniditsidiny eny fotsiny iny de maniditsidiny eny de anisan'le olona iteny koa zay hoe mba anara manana sanganasa nefa tsisy miditra aminay mihitsy fa mila n'io zavatra io sanganasa na ny mpanoratra zany na ny tsy voatery hoe hira ihany zany fa rehefa sanganasa amin'ny lafiny maro de azo arovana amin'io na ny ataoko hoe sarymetsika moa fa iny moa mbola resa be fa na za koa ary tsy de mahazo tsara le izy fa resaka hafa mihitsy ngamba
ia efa natsidika eo any zay misy mihitsy ny fanambarana tamin'ity herinandro ity a nataon'ireo mpanao sary mihetsika hoe somary ankilabao izy ireo mihoatra anareo mpanakanto mpihira ao anatiny eo amida misy an'izay misy anaty tsindrinily zay ve eo anivony eo amida sa hoe misy karazana information angambany ilazako azy satria zay ny antony le fanontaniana napetraka teo hoe naiponao ve niditra tao amin'ilay izy sa nisy namana nilaza azy dia inona ny mahakasika an'izay fanambarany ny mpanao sary mihetsika izay ny angamba tsotra be angamba ny fanazavana an'izay satria eto amintsika eto manko le amin'izao fotoana izao a resaka CD a dia efa tsy azahoana vola tsy any mihitsy zao ny vola fa araka ny teny teo hoe misy le hoe copie privé ny support rehetrarehetra mihidy rehetra tokony andoa droit d'auteur de l'honneur zany zony mpamorona zany efa misy fomba international misy lalàna internationaly a efa nametraka an'io a ary ny antsika dia efa nahazo avalina mihitsy avy amin'ny ataontsika hoe OMPI office mondial de la propriété intellectuelle dia efa mifanaraka efa mihona moa zany fandray foana amin'ny omda zany ny omda mandray amin'zareo foana ary efa nahazo avalina zareo ny application an'io eto Madagasikara zany an'le tena volagny e dia le CD a dia efa tsy antsony le izy a ka za mino a raha ohatra ka raikitra an'io zany hoe appliqué eto amintsika io resaka perception amin'ny copie privé io ngamba zasa miakatra daholo na mpihira na mpanao cinéma zany tsy maintsy miakatra daholo a ny montant ny azonjareo zany fa ny zavatra hitantsika hatramin'izay nge na tiana na tsy tiana ny mpihira ny hira nge ny tena tonga any amin'ny vahoaka malagasy manontolo nge hatramin'izao ka tsy mahaganga raha any tokoa ny bebe kokoa ny zon'ny mpamorona azy toy zay taty amin'ny cinéma zany film zay angamba ny fanazavana hoe azoko entina mamaly an'izay fanontaniana zay sao dia misy anam-pineritiana azy zay mihitsy mantsy mety mila diniana lalina angamba tsy mitovy mihitsy marina le amin'ny anay zao resaka zavakanto hoe hirahira sy le hoe rakitsary film le an'ireny zany a ny anay tonga dia fantatra hoe le ampiasana an'le sanganasany ao hoe ty atao anaty CD na kasety a dia miparitaka any tokantran'ny olona le misy fampisehoana ty misy fa ampiasain'ny olona ry le sanganasany hoe tena hoe hitanao hoe miasa be io fa alefan'ny olona amin'ny ainao manjery na ny fahita lavitra na ny anina zany misy ana fa amin'ny sary mihitsy ka tokony diniana koa zany hoe inona avy moa zany le idonan'ity zavatra ty sanganasy ty satria no fahafantarako an'le sary mihitsy ka hatramin'ny acteur sy ny actrice ohatra amin'ny takony zony ka zay mbola tsy fantatra hoe voafaritra avy eo ohatra mbola sarotrarotra hoe tokony rahana midinika foana zany tokony raha midinika hoy ianao izay mihitsy ny tiako antaniana hoe sao dia misy lesoka ihany mahakasika ny omapi mila adiniana sao dia fotoana izao andiniana mahakasika omdamo zany fa tsy omapi azafady sao dia fotoana izao andiniana mahakasika ny omda sy nataoko hoe ny texte manodidina n'izay a zon'ny mpamoron'izay izy dia anatin'ny savorovorona ny tokony ilatona araka fomba fiteny le izy manko efa misy zavatra maromaro efa napetraka atsika ohatra fotsiny zao hoe ny hologramme dia tena hoe fatarina tsara mihitsy hoe firy zao raha ohatra ka nanao rakikira anao firy zao a zavatra tokony lafinao satria alohana moaka niny rakikirina anao tsy maintsy mandalo aminao amida mividy an'lay hoe hologramme amin'iny zany fantatra tsara mihitsy ny hoe ny firy zany ny zavatra natontanao tamin'ity zavatra ty fa misy manko ny sasany teo ny mandeigny amin'le izy mamorona izy manao hoe 1000 izy kanefa ny 200 ihany a déclareny aminao amida satria tsy tiandohan'le droit d'auteur azafady dia zay zany anefany a efa misy texte vita amin'izany eo aminao amida fa le artiste zany a tsy izy araka ny tenen'ny zanoko teo hoe zareo izy tsy tonga mivory a dia tsy fantany akory iny zava-misy aiza ho aiza zao ny eo amida amin'ny resaka fisiana texte dia izy tenenitsika teo zany hoe efa misy efa voninao ny perception miresaka amin'izay copie privé zay dia logiciel rehefa mipetraka le izy a fa le décret d'application izy io no andrasana zany dia efa za mino fa raha ohatra ka mipetraka io zavatra io a ataoko fa
na le abiera moa hitanao ataontsika resaka cinéma teo ny mpanoratra ny mpanao mpiankanjo sy ny acteur rehetrarehetra tsy mety efa misy voatsinjara anatin'io dolidoly ohatran'izany koa le copie privé na mpitendry gitara chanteur na chanteuse na le arrangeur efa tsy misy tafiditra anatin'izay foana raha ohatra ka efa appliqué to zany hoe io copie privé manko efa nanomboka atsika ta mois de décembre ary efa za mino fa izy io moa ny eo aminda manana calendrier efa mipetraka mandritra ny taona mihitsy hoe zao ny droit payé amin'ny janvier zao ny droit payé amin'ny février za mino fa hitatsika ihany ny vokatra zay satria nanomboka tamin'ny décembre teo zareo a efa manao an'le rémunération amin'le copie privé zay na ataoko hoe mivoatravoatra foana le izy raha amiko zao a zay moa le takina artiste foana hoe misy ataoko hoe filakevitry ny artiste moa zany eritreretina hoe tokony isy fanamboarana kina satria efa misy nylozany toetrandro ihany raha tsy teny aminao zao ohatra hoe ny diffusion na hira ray amin'ny radio a tena fara zay ma efa nakely tsy ampy dimapolo tsy ampy telopolo ariary akory ary zany mbola ihainanay am'izao a zany anisany mba hoe takina zany mba hoe anovanana zany rehetrarehetra zany a ny zay isaky ny anina zany isaky misy fiovana zafady amin'ny teny an'ity aloha fa tokony tsotriniko te ohatra voakitikitika foana so tokony jerena ihany satria eo ange le mamalagasy atsika tsy maintsy tena ifampiarana daholo le zavatra rehetrarehetra ka zay hoe tokony zavatra misy ovaina ihany any amin'ny texte tsy nama fa za tsy resaka am'le hoe taleny ala izy za tsy miditra amin'io fa amiko ary aloha izy ala na ohatroatra zany fa efa zay ny lalàna zay voasoratra fa tokony manomboka hoe tokony diniana de fanarahany rehetra kosa am'izay le satria anisan'ny voakitikitika foana le izy voazarazara ny artiste zay ndampo anisan'ny fitakin'ny artiste mihitsy zay hoe tokony nisy ny fakakevitra ny alohany nandraisana ny fanapahan-kevitra amin'ny fampiatona n'ilay fanendrena efa nambaravana teo moa zany ny antony hoe mahatonga ny mpanakanto ho saro-piaro ao anatin'izay hoe misy ny fakakevitra tsy misy nga ny ataoko hoe fionana na fifampiresahana amin'ny rafim-panjakana samihafa nareo mpanakanto ahafahana miresaka n'izany zavatra rehetra zany hoe rehefa taty aoriana amin'izay ny potriny a fanafoanana fanendrena dia lasa somary nisy andreny savorivory hita reny tato anatin'ny tapabolana teo eo zay fahazahoako koa izy aloha satria niditra tamin'izay resaky zay ny anay zany mitoy foana le hoe fiarahana hevitra momba ny fanatsarana mifampitondrana ao anatin'io atao hoe io société anay io na nyle teo efa niala na ny mbola voavy de mitanan'izay foana zay reo mpandiniana zany atreto zany aloha ny hitako indro kely fotsiny tady ohatran'le olona no jerena de lasa le artiste no mizara roa lasa misy fahazahoako azy zale hoe mahelana mpiambana tao a tamin'ny voaloha tena naneritreritra zao tamin'ny zoky poty tony hoe ahoana reny mahazo vola be fa tamin'izany ny œuvre mbola tsy ampy folo akory ay rehefa hitako taty arina tsy mitombona mihitsy le teniko ka mety misy zandro tratran'izay koa zay nataoko hoe tokony tonga isaky hoe lobary andasy zay le fotoana re izaka amin'ny amday isam-bolana zay a de manaraka calendrier tsara ao manantony ianao a de afaka zonao ny tena manontany hoe inona sy inona avy maninona noho ity maninona noho ity artaizy ty ohatran'izay afanizako an'izay hoe ny ministère sy ny omda dia afaka mifampiresaka tsara ny omda moa tsy amin'ny alalany hoe ny artiste be dehibe fa manana CA izy io conseil d'administration de ny artiste no maro anisao ataontsika hoe Antsasamanila mahery izy zay dikan'izany afaka mifanairasera sy mifampiresaka tsara amin'ireo solotenan'ny artiste reo misy ministère raha ohatra ka fa tanova zavatra izy na hoe misy zavatra hitany hoe tsy mety ka manetiketika azy hoe mba tiany fanatsarana na ohatran'izany zay zany hoe tokony fampiresaka foana zany le izy ka zay satria araka ny teniko voalohany teo hoe ny artiste fa somary saro-piaro amin'io satria fantany fa anazy io
zany le izy dia kitihana le izy a nefa izy tsy au courant atao sur le fety fotsiny efa misy zavatra ohatran'izao zay izy vao tahitra am'izay a zay mahatonga tsy faly zay nataoko hoe zava-dehibe dia mahafantatra foana le izy fa zo manko malaza be le hoe matrakazy rehefa hitanao menimenina be amin'ny fahitalavitra raha hainao manjiry le izy dia hoe volako be ty any amin'ny amida fa any misy base foana ny any na mandeha foana ka misy zavatra ke fenona fisy fenona reny hainao manjiry rehetrarehetra reny ka arakaraka iny répartition ny zavatra tombontsoanao sy ny hoe zonao ka sarosarotra misy zava-dehibe takilo zay mahatonga le fananinina dia mampisy hoe ka ty tsy inona voasoratra meniny radio vivana télé vivana dia zay afaka vérifienao amarinina dolo zany rehetrarehetra zany eo le indrokelo ambany loatra le izy dia menimenina ny sasany fa zay nefa le izy atreto aloha zay ilainay fanavozana mihitsy amin'ny lafiny rehetra iny moa zany efa hoe foana ilay fanendrena misy ve ny karazan'olona tsy ataoko hoe olona tsangan'olona fa hoe profil type zany eritreretinareo mpanakanto hoe ohatry ny ahoana ny olona tokony ho tale eo anivony zany eo amin'ny da zany zoky le izy aloha efa misy satria efa taoreny an'iny zavatra iny moa be dehibe zany fampiresaka ohatrany hoe netipo atsika tsy anaiky anio kanefa moa rehefa taty zany fampiresaka le izy ao zany hoe zavatra efa fanapa-kevitra avy any ambony le izy aloha ajaitsika fa aloha zany satria ohatrany mba nisy fampiresana zany tany hoe aloha ianareo zany mba manolotra le olo mba tianareo apetraka eo zany dia efa fampivory zany ny artiste dia na ny lehibe na ny zokiolona zany na ny zandrizandry dia efa namoaka le zavatra nolazainao teo hoe karazan'olo ohatran'izao kalazan'olo ohatran'izao kalazan'olo ka iny zany za tsy hanonon'lay anarana fa za fantatra hoe zao zany efa nanome anarana zareo tsy fantatra mahafantatry tiana fa mbola tsiditrany angambantsika fa fantatra fotsiny hoe fa misy olo ohatran'izao zany no apetraka eo zany ny azo tenena angamba am'zay le teneko teo ao anatiny mihitsy zay zao am'le tolo-kevitra hoe ty misy tolo-kevitra voasoratray pejy maromaro ka rehefa ohatra aveo hoe faravaratsiny ny 50 isan-jatony ino amin'ny 20 isan-jato mba hoe mipetraka ao hitanay ao fa ho appliquena am'le fampitondrana dia zay le olona diadavina akoatran'izay koa nefa olona tena ao anatin'le asa tsara satria tandremo fa mivoatra be ianao tsy maintsy maraka ny rivotra rehetrarehetra ny ampitan-dranomasina araka ny tenena teo hoe fiarah-miasa am'ireo le mpiaro zony mpamona rehetrarehetra am'ireo firenena eran-tany ao anatin'izany ko nefa hoe tena hita hoe manana traikefa amin'izay rehetrarehetra zay raha toka hoe olona ao anatin'le sehatra fantatra fa misy vola miodikodina ao anatiny ty rafitra ao amin'ny da ity sao indray dia hoe lasa mora ny fifaneraserana lasa mifankafantatra loatra amin'ilay mpanakanto ka sao lasa hivadika lasa zavatra hafa amin'izay hoe tratra mifankam-panahy amin'izay vola miodikodina izay le vola miodina ke volana ihany zany hoe tena zay ihany dia zay manara-masony io zay ny ataoko raha hoe fakam-panaka io le zonao misy no tena hoe fa naninona fa maninona ity fa maninona kely ny anaty am'ity na fa maninona mba betsabetsaka ny anaty am'ity voana daholo vao marina daholo iny ka za anisan'ny vavolombelona za aloha hitako hoe mazavazava amiko daholo le zavatra droako rehetrarehetra hatram'izay hoe namamborana atao ka le izy moa anatin'ny omda mihitsy ny fanatsarana foana le resaka fitantanana zany na ty amin'ny société zany na maha société azy na ty amin'ny asantanan'ny tarika zany dia tanao fa misy logiciel ataonjareo hoe WIPO amin'izao fotoan'izao io teneniko hoe WIPO zany de world tsy haiko intellectuel propriété office angamba le izy zany hoe office mondial de la propriété intellectuelle zareo mihitsy zany nanome an'io logiciel io zany izy io igérena zany resaka nlazainy heritiana teo ka sarotra be zany ny anodikodina an'io satria vao milatsaka zany le izy zavatra efa automatique zany le izy mandeha any amin'ny ordi any dolodolo zany le izy ka sarotra be satria manova an'iny ianao
atranyzareo andafo rehetrarehetra nefa mahita daholo misy zavatra ny kitiny zala ato zany satria le zavatra io zany iraisampirenena am'izao fotoan'zao teknôlôzia koa efa tsara be fa dia izy io logiciel mihitsy a ary ty directeur ny soriny moa zany anisany nazy formation amin'izy io na de zany azy mbola zareo any a Genève any any mbola mitraité na le dossier tsika artiste malagasy zareo any mitraité nazy ka sarotra be mihitsy ny mbola hoe anodikodina zavatra ohatran'izany fa tena hitany eran'izao tontolo zao hoe misy zavatra tsy mety ndra ataony directeur atazanao zany le izy fa tena hoe azo antoka fa manomboka izao zany hatramin'ny ampiasainy amida io logiciel io tsy misy zany hoe fanodikodinana droit zany na veto Madagasikara hoe navy any ampita satria zavatra efa iraisam-pirenena mihitsy zany a fiarahana no mitatina an'io droit io zany iverenako kely resaka nataoko teo hoe mahakasika ny hoe nareo teo ny teny fa misy ny tolo-kevitra namena ny ministera nisy ihany koa ny karazana tolo-kevitra amin'ny hoe olona heverinareo mpanakanto fa mety hipetraka eo amin'le toerany talehany eo amida nisy ve zany ny fifampiresahana nahita marimaritra iraisana ve zany ny mpanakanto ilay mpanakanto lazaiko eto ilay mpanakanto tsy nanaiky ilay fanafoanana fanendrena sy ny avy eo anivon'ny ministera nafahana nametraka an'izay hoe reto ny fepetra ho an'ny mpanakanto raha toka anendry amin'izay ny tale vaovao an'ny da le tolo-kevitra ihany aloha ny fatotra hatramin'izao hoe efa fanaraka ny artiste fa hoe fanaraka ny ministère aloha iny zao mbola hofantarany hoe mety amin'ny herinandro io ngambany fa mety iona am'zareo ngambany a de ho hita io zany le farany fa raha za zany a mahalehibe ny tena atao satria PCA atao tsara ngambany a atao ihany zay ifanarahana amin'le izy mba tsy korontana tsy hitanao ihany fa zay artiste tony nge tsy voatery ho vafé dolodolo hoe na lehibe zay hoe jerevanjareo ohatran'io ekenjareo mety ekenjareo fa mety tsy maintsy misy ihany le korontana noho zay zavatra zay aloha tsara angambany a mba efa nandefitra zareo zay artiste zany mba fa nandefitra hoe nekene ihany fialan'le directeur teo a ary na de navitra zavatra be dehibe izy angambany fa maranako teniko any a teneniko hoe tanisaiko hoe ina moa zavatra niarana taminy rehefa aveo fa efa navita zavatra tsara be izy tao ho ane artiste zany ka ny sorona ohatran'io izy a somary testa ihany kanefa ny moa calmena efa nilaminy mba le zavatra nangatahana faharoto hoe mba avy aloha zay anolotra an'le olona teny apetraka eo zany de zay kosa mba ny tsara mba hoe mba andefitra koa zany ministère am'izay fotoana zay na manana olona nefa miverina angambany za sur matao zay nanalan'igny tsy maintsy efa na misy olona nieritreretiny ao tsara kosa angamba mba arany le teny artiste fototra amin'ny texte foana izy de ministère zany de raha zay aloha narahana de tena manana zo izy hoe tena manendry manendry fa hoe amamalagasy aloha tsara mifampiresaka foana tsara mifampiresaka foana satria ao anatin'ny fampiresana nge nahitana marimaritra iraisana foana de tsy hitako zay olana amiko ngamba mariako kely atreto ngamba aloha le feo hoe tsy manaiky ny lany DG le teo aloha zany na italien moa zany ohatrany tsy de zay tsony aloha le resaka ohatrany efa manaiky daholo fa tsy antsony mihitsy le izy fa le hoe fampiresahana fotsiny de zay zavatra tsotra be le izy azatraotana ihany ny fahazonanareo eto amin'ny plateau ny Viva am'izao alina izao miresaka izay zonim-pamorona izay tsika nyteneninao teo ihany koa ny teknôlôjia izay tena mihazakazaka fatratra amin'izao fotoana izao ary maromaro ary moa ny mpanakanto malagasy no mitaraina amin'ny hoe tsy voafehy izay teknôlôjia izay manahoana ny toeran'ny zonim-pamorona ao anatin'ny firoborobony izay teknôlôjia indrindrandrindra moa zany fa any amin'ny internet ihany tena hoe mbola sarotra ny fehezana azy na ny any ivelany ary mbola sarotra ny resaka internet aloha iny ny olona informaticien efa manomboka mafehy any izy iny ihany tsika zao ary efa maromaro ihany artiste malagasy efa manomboka mahazo misitraka ny droit zany amin'ny anaran'ny internet any amin'ny YouTube sy ny rehetrarehetra any tiako volany fa raha ohatra ka le logiciel teneniko anao reo zany zavatra mbola vaovao zany izy io mbola vao vetivety atsika nampiatra anazy io ka io moa resaka droit ohatran'io any amin'ny ndraindray telo volana enimbolana any zany
na sasy amin'ny France ary isakenymbolana izy vao mandoa droit d'auteur satria sarotra be zavatra tsy maintsy donné maneran-tany mihitsy no kirikirenao olo mandrivony no jerevanao zay mahatonga an'izay fotoana zay ka za mino fa hatramin'izay nampiaratsika an'io logiciel zay voalazako teo iny tsy maintsy hatsara hatrany hatrano zany le droit-ny malagasy fiverako anazy ara ny hevitreritina le izy aloha ady ihany le izy ady ihany satria tadio fa ny olona misehatra amin'io koa nge ny itsoka imposy itsoka taxe foana itsoka aba moa zany ava misy any hoe any anaty any amin'ny streaming ohatra any mivarotra hira efa tsy de tena tolo le tanana sisa fa de efa télécharger fotsiny hoe de mividy ka io tsy maintsy misy any koa am'le hoe informaticien fa tokony isy an'izay koa am'le sehatra le omda andresy an'izay zavatra hoe ahoana ny fomba angalana droit an'io satria sanganason'olo io zavatra mitimity an'io ka mino fa mety efa nieritreritra an'izany zany hoe raha vao misy teknôlôzia vao mipotra foana de tsy maintsy efa tokony efa misy balise foana zany am'izay ho tombotsoan'ny fiarovana ny zon'mpamoana maraparanana ny fandaharana amin'izao alina izao misy zany ny vola ray sy ny mpanakanto amin'ny alalan'ny omda raha tsy diso ihany koa efa misy ilay fisotrondronono ho an'ireo mpanakanto efa lehibehibe mahavelona ve zany ny asan'ny mpanakanto atsika eto Madagasikara amin'izao taona 2024 sy 2025 zao raha amiko aloha raha mipetraka dolodolo zany le fepetra sy le manaraka tsara ny fepetra zay efa misy amin'ny omda tokony avelona ihany le izy satria tsika marina aloha fa hoe le CD zao fa tsisy fa le teniko anao hoe teneniko teo hoe le copie privé vola be io satria isaka miditra eto zany ny support rehetrarehetra amin'ny audiovisuel hatramina tsy haiko téléphone clé USB sy ny rehetrarehetra reo tonga de efa milatsaka avy hatrany le droit le zone mpamorona zany ka io zavatra tena amatapitrisany angamba ny fiverako azy le zavatra ho azo am'izay fotoana zay fa izy moa mampalahelo atsika tarabe raha ohatra ka hoarina amin'ny leran'izao toa zao na zareo africain rehefa lasa efa mampiatra an'io fa ela be atsika zany zao zany vao nomboka mampiatra an'io ohatra somary mampalahelo ihany zany le mpanakanto malagasy noho zay zavatra zay zany ka efa niteny ihany anao nitsidika hoe miresaka misy pension am'izao fotoana zao de efa misy eo amin'ny 50 ny pensionnaire zany raha misitraka anazy io satria efa tsika hoe 228 izy teo ino moa misy 70 teo mahery teo zany maty am'le izy de efa zay zany eo amin'ny 50 zany mandreny iny de efa tsika keo manko zany efa nanaparitaka ny agence sy représentant maneran'ny Madagasikara efa misy 15 eran'ny Madagasikara am'izao fotoana zao fa feno ary mbola mitohy foana ny fampatarako azy fametrahana reo représentant eran'ny Madagasikara io de eo koa ny efa misy agence dimy atsika efa manana isan'ny ex-province taloha de ny siège moa eto de efa izy moa teneniko hoe fa nametraka an'le hologramme de efa nampiasa an'le mobile banking koa tsika zao am'le fandefasana vola tsy voatery ho tonga eto Antananarivo na ho tonga any amin'ny misy an'le représentant ny artiste misy azy raha ohatra ka ny ambanivohitra any fa rehefa manana ny Airtel Money izy na mivola de efa azony mankasitraka an'izay zavatra zay de eo koa moa teneniko tanao le hoe logiciel wipoto zavatra tena important be misy ka ny zavatra angatahany iny fotsiny mba hatsaraitsika ny œuvre atsika mba ny olona eran'izao tontolo zao mba mankafiny le izy fa tonga de fa mandeha ho azy zany le izy zay ihany angamba ny zavatra mba tiako iresaka an'izay hoe mahavelona sa tsy mahavelona le izy nge arakaraky le sanganasana hoe miasa ve le izy miasa tokony ho izy ve fanirina nge tena hoe azono mpamorona any euro ino en dollar mihitsy zany hoe miditra mamborany ianao sy namana tsy de any amin'ny lafiny le anina loatra angamba raha amiko any amin'le omdas ny ana ny mampanakarena na mahavelona na tsy mahavelona fa any amin'ny lafin'le sanganasana hoe tena ampiasain'ny olona ve izy io misy tamberina makany aminao ka iny tamberina iny
akotrany ana zany fa rehefa miasa tsara ireo ohatra hoe manao concert fona kosa ve nao manao tour du monde anao ve tsy avelona ve zany zany hoe arakaraka mifankafiziny atao tsara fotsiny le izy de mba akafiziny monde satria tena rehetrarehetra de mba miverina am'le teny tato zay tombontsoa be ho anao le izy zay no mamarana ny fandarantsika tamin'izao alina izao mamerina ny fisaorany fankasitrahana nareo mirahalahy nanaikina sainay tao anatin'izao fampalalam-baovao atao anatin'izao fandaharana izao toy ny mahazatra anay atao anatin'ny fandaharana dia omenay fotoana ray minitra eo ny vahiny amehezana n'izay voaresaka teto na hoe misy mbola tianareo anampiana n'izay dia angambana izy ametsika fitenenana voaloha tenao mamarana azy voalohany indrindra aloha dia voninahitra nareo nanasanay mba entinay zany manazava sy miresaka amin'ny pijery sy ny vahoaka malagasy zany ny mba heverinay zany zavatra alohan'le korontana teo iny fa misaotra anareo nanasany an'izany satria ny zavatra tianay entinay eto dia efa milamina ina no avy nyjerena ary zay ho avy nyjerena zay zany na ty amin'ny mpitondra zany satria marina tokoa fa hoe eo amida dia organisme rattaché amin'ny ministère izy ka le na le ray aman-dreny na le artiste ato amin'ny omda zany mba zavatra natsara an'le izy zany eritreretany io no zava-misy dia ny anjarantsika zany no mireagira hoe ahoana ampamety an'ity zavatra ity ary ny saorako zany hoe mba ndretrarehetra mitombosoan'izao zany dia efa nilamina iny aloha fa le ho avy tiako tenenina zany am'le mba ny artiste zany mba tokony afantatra tsara le lalàna na le taonao zany hoe environnement iny moa zany le tontolo iainany zany na mbola tanora anao na mbola nafara tokony fantatra hoe raha fa hira anao na anoratra anao tokony fantatra hoe inona moa tontolo misy iny zava-misy amin'ny tontolo iainako ty satria za dia anao mpihira dia tokony fantarinao le izy inona ny texte ahoanany zao ahoanany momba zao efa misy zay fivoriana isaky ataontsika hoe larobisany farany volana eo aminao amida raha misy tsy mazava tonga avao ary any andafy any ange ny artiste vaovao dia manatona an'lay zokota aloha mba fampiresahana foana zao nge io hoe zao nge hoe mba mazava tsara mba miady tsara ny tadindokavo samby artiste zany hoe tsy miady ve ny tadindokavo tsy valana le izy dia zay le problème zany tsara hoe miady foana zany ny accord dia milamina foana io zany ia tsisy madeloha tenenina moa tetenina moa zay fa amiko ngamba tsika malagasy averina mihitsy le hoe fototra dia fihavanana foana tsisy tsy vidan'ny fampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka zany eo amin'ny ministère sy zay zanaka taritina zany aleo raha fetitsika miaraka tsara na dia hoe misy ny lalàna zany eo mba misy ihany le hoe fihavanana malagasy fampiresahana zay ngamba ny tokony hoe hoketrehana am'le izy aminay samy artiste ndray dia amafisiko mihitsy zay hoe raha vao tsy mitovy mihitsy le fahafantarana an'le izy dia tsy mitovy mihitsy le resaka dia tokony hoe mamonjy foana le fivoriana na hoe manantona any amin'ny bro mihitsy dia afaka mahazo fascicule nge mamaky an'iny rehetrarehetra hoe zao avy ny tokony atao zany raha amorona ny tihiry ty marina tontony tihiry ty na ty sangana azy ty na ohatra zany dia rehefa mitovy tsara le tadokava samy mahafantatra dia efa any amin'ny zavatra hafa indray no iadikevitra fa tsy any amin'iny fa azao mbola fanalavitra be le izy saotra indrindra ia dia mamerina ny fankasitrahana anareo niaraka taminay tato anatin'izao fandaharana dinika ambany tafitrano izao ianao any tokantrano tena isaorana niaraka aminay hatramin'ny fara tato anatin'ny fandaharana amin'ny heriny an'io toy izao dia vahiny hafa sy loha hevitra hafa indray no entina aminao ato anatin'ny dinika ambany tafitrano na ny tata mirary farany herinandro finaritra ry tomboky lasy tomboko vavy